faly miarabantsika rehetrarehetra manaraka an'izao fandarana tafa izao indray a tafatafa eto indray tsika miaraka amin'ny namana Don Spirosy vahiny hafa vaovao indray tahaka ny mahazatra antsika dia na dia ataontsika hoe mbola ao anatin'ny fitsaboana tena raha ny tenantsika ao anatin'izao fotoana izao dia noho ny fitiavana sy ny sy fahafoizana anareo mpanaraka sy mpankafy an'izao fandarana izao ary mpanaraka an'ity FRTV ity a dia tena miezaka foana ny namana Don Spirosy zany a no mamolavola an'izay zavatra mahafinaritra antsika izay mba tsy ho tompotrano ny anareo fa mba mahara-baovao anatin'izay ka ho an'ity an'io ity dia tojo namana anankiray indray tsika ety an-dalana ety fa andefa azo lazaina hoe efa tafa ihany izy na dia ataontsika hoe mbola hoe zandry kely mbola tanora vonisontrotra na ihany koa hoe ataontsika hoe mbola zandry teo amin'ny sehatry ny fandarana taty arinarina kely taty a dia aleo asehoko anareo izy a tsy hoe mbola noely koa na krismasy koa akory ny fotoana rehefa mahita anazy eo tsika fa zao salama dolo salama faly miarahaba ny Christian salama tokoa Christian ianao anisan'ny tanora misehatra ao anatin'ny resaka fandrarana zany hoe manana ny orinasanao manokana fivelomanao manokana inona moa zay orinasa zay a dia manao inona izy io orinasa kely io zany a dia asa tena mazava ho azy izy a mivelona amin'ny alalan'ny feo zany hoe ty feo ty any no amidy ao anatin'izy a zay mahatonga le hoe spot publicitaire Madagascar spot publicitaire efa misy page eo Facebook ihany koa izy a dia mivohitra miresaka misehatra miresaka spot amin'ny alalan'ny audio na vidéo ihany koa fa audio ny tena imasona betsaka izy hoe inona nahatonga anao hoe andeha ampiasa an'ity feo ako ty raha ngamba ho ataoko fitadiavam-bola mahafitraka be rehefa natonga nanapa-kevitra dia tsotra hoe rehefa manao zavatra zany za tsy hoe hitako hoe tsara ny feo satria any amin'ny hira zao hitako hoe tsy tsara ny feo ankohatra fa misy karazana feo tiako be zany feo na vazaha anisana naitra anazy zao ohatra reny question pour un champion reny dia reny question pour un champion reny tena naitra be anahy dia maheno feo an'le vazaha mihitsy zany izy tena naitra anahy dia rehefa fotoana trandrako le feo sao dia mamatava voaka feo dia tratrako zany hoe tsy tratrako zato isan-jato fa tratrako rehefa ampiariko le izy a dia hitako hoe be mpankafy le izy ary be mpitady hoe namboaro pub ohatry zao zay amin'ny alalan'le feo ohatry zao dia nanomboka teo zany mikarakaraiko le feo dia anaovako an'le spot publicitaire tsy zany feo créenao zany le izy fa rehefa any anatin'ny studio izy no ampiasaina satria mila fahaiza-manao koa manko zay zavatra zay fa tsy hoe dia tena mahavelona ve le mampiasa feo aloha ankapobeny izy a mahavelona raha ohatra ka hoe mitrandraka tsara tsy ampiasaina ny resaka communication fa hitako hoe mbola tsy ampy moa zany amin'ny resaka communication fa zay ny sorana betsaka anareo loatra zao anisany mampivelatra anay ihany koa amin'izay resaka ampiasa tena zay a fa ankapobeny izy mahavelona satria raha tsy teny fotsiny zao ohatra hoe raha miasa amina orinasa anankiray ianao monsieur Don Spirosy moyen eto amintsika iarakotsiny mety hoe 300 000 ariary niasako taloha tamin'ny orinasa nisako taloha 300 000 ariary ny ray volana fa nefa rehefa amin'le feo anao mety spot anakefatra na roa ihany dia efa tratra io zavatra io a zay anaovako hoe mahavelona izy raha ohatra ka trandrana tsara fa miolana fotsiny dia hoe miankina betsaka amin'ny resaka événement le izy a zany hoe miankina amin'ny zava-misy no hoe andena tsy andena zavatra zany hoe eto amintsika eto Madagasikara zany raha joina zay teny nataonao zay dia hoe zay tsy mikarokaroka amin'ny resaka tadivola ihany zany tsy mahita satria na ny feo ara dia azo na ny feo dia azo tadiavam-bola ary tsy mijano hoe satria isan'andro za dia mitelecharge spot nena vahiny nena arabo neny espagnol dia noko daholo ireo karazana feo misy ianarana mihitsy hoe sao dia tsy indray mety ary ianarana mihitsy le spot satria misy mitady amin'ny teny frantsay misy mitady amin'ny teny malagasy misy mangataka hoe le feo ohatry zao tiany avoaka raha ohatra mety raha tafa avoakanao dia reny rehetra reny dia tsy mampanasanao hipetrapotra fa anao fikarohana foana ary tena hoe misy olona mitady an'le feo natoraly ohatran'izany fotsiny dia efa ilaina anatin'ny mahavelona le izy raha ohatra mitrandraka zany tao anatin'ny fifotoana teo zany zay nefa nanaovanao an'izay tany amin'ny taona 2007 mbola classe de troisième za tamin'izany afaka bénéficier tany nanomboka ty micro za fa mbola hitako hoe tsy mbola fantako hoe mahavily sport zany any koa azo velomana 2008 nandeha nanomboka tyty amin'ny 2009 za nanomboka nafantatra hoe azo eteretina le zavatra fa mbola resaka miaina amina gratuit tsy mivelomako e satria tsy nisety amina tokantrano koa no tena tamin'izany fa fialam-boly nitondrana anazy fa taty amin'ny taoko hoe 2018 taty nanomboka hoe aleo izy ty avaroka vola am'izay taloha zany tena body mihitsy nanaovako anazy ary tena za ndray raha mikaroka zavatra atao sport
manay avao le terre ataoko fa aty afara zany manomboka tsy hoe mamila fila fa hoe aloha atao professionnel izy ivelomana re izy dia mampametraka sarany zany atao tsy midika lavely izy fa mezaka miandalana dia le izy ao anatin'izay ve ny intisy inona ny lalana miavina atao anatin'izay rehetrarehetra zay a hoe za zao mahafantatra le olo tsy mahafantatra hoe nandeha tany anatin'ny resaka mozika zao raha Christian tao anatin'izay hoe tao anatin'izay mozika zay hoe mba nitsarana an'le feo manaona le feo sa ahoana dia rehefa zay koa za koa mahafantatra hoe mba efa niditra misehatra ihany koa tao anatin'ny resaka hoe hainao manjery dia mbola nitesta an'izay feo zay ihany koa ve dia zay amin'izay vao mikopakelatra zany hoe ny micro moa zany dia anankiray ihany zany hoe rehefa tena mankafia le micro anao a dia tsy lavitra hoe ny asa rehetra manodidina ny micro iny a azo trandrana daholo dia ny tena motivo manao tononkalo dia zay na tonga ny tena marina zany manoratra tononkalo ny tena nafinaritra anahy fa rehefa tena hoe fitiavana le micro dia nahita hoe rasina mozika izy ty dia atao hira zay mahatonga anahy hoe mislam atao slam le gadina ohatr'izany rapy ihany koa tsy nanao hira hafa satria reo gadinareo nataoko hoe mety ampiatrahana mety moramora kokoa zany tiako atongava zany ny feo fa dia ny corde vocal ary amin'ny côté publicité no hitako hoe mety fa tsy any amin'ny hira fa za koa nefa mahita hoe misy zavatra tiako soratana tiako avoaka dia ny fanoratana slamba sy ny rapy a tsy dia ilana nuance be sy ny sisa dia nataoko foana le zany fa tsy dia resaka hoe atsarapeo no nanaovana an'iny fa hoe ty amboaka an'le zavatra soratana fa ary amin'ny sport indray zany mampiasa zay neona amin'ny aina manjery ndresana indray dia vokatra n'le fikaroana be loatra hoe mikaroka be loatra hoe tia mikarokaroka ary tia micro zay ihany tia mizara dia lasa io le radio io no iarana miasa zany zay mahatonga anahy tsy dia tia misehatra amin'ny resaka fahitalavitra loatra satria mahita koa zao za ohatra tsy dia natsoina ao amin'izay loatra koa le anina dia nefa le feo tiako tezara foana dia eo koa ny fitrandrana feo araka tena dia tena mandeha be ny radio ary mbola mandeha zao ny mozika amin'ny alalan'izay rap sy slam zay ya tsy haiko aloha fa za zany rehefa mifanena ohatra zao dia nenazy zavatra fantatra rehetrarehetra dia antaniko daholo a dia mibetsaka koa manko manontany rehefa mihaino ny mozika soratan'ny Christian dia manontany hoe hanao pasteur ve le zalahy ty ino mahatonga le hoe rehefa namira dia natao hira fitoriana filazantsara le izy a dia mety ho hanao pasteur kosa tsy hanao pasteur zany voalohany indrindra amin'ny resaka mozika be da be possible mihitsy misy miteny hanao pasteur be satria le zavatra soratana mitovy le zavatra tenen'ny pasteur any am-piangonana pasteur dia miresaka aminao foana fa io na dia pasteur aza na mopera sy ny sisa dia samy manana matery anazy foana zany ny pitarika rehetrarehetra na ny mpanoratra ohatra mpanoratra boky rehetrarehetra ihany misy mpanoratra ireny za noratra boky momba an'izao koa soratra zay ny matery anahy dia tahaka izay ihany koa ny zavatra matery anahy indrindra eo amin'ny resaka filazantsara zao ohatra dia ny miresaka ny fitoriana filazantsara amin'ny alalan'ny mozika azo atao mideran'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mozika azo atao ohatra hoe mananatolo anatin'ny mozika azo atao be da be zavatra azo resana fa za manokana zao dia ny resaka momba ny resaka hoe fahatongavan-tsainan'olona amin'ny androara sy ny sisa fitoriana filazantsara satria io miankina amin'ny zavatra ny ainako be da be ny namako efa nodimandry reny namako reny dia nanosika anahy betsika tsy hoe zareo nodimandry nanosika anahy fa nitranga-piainana reny zany nanosika anahy hoe tena mandalo marina nentina nanomboka teo za rehefa nanoratra dia somary miovana betsaka amin'ny resaka fitoriana filazantsara nahita koa zany namana danspiro hoe misy olona tokony toriko filazantsara fa mody fanina za ary tsy manao mihitsy ary rehefa maty le olona dia eo vao milatsaka le nenina ohatra zay ny tenenako ihany zay soratana ary hira vao hivoaka azy zao a dia miresaka koa miresaka ohatrohatran'izany daholo ihany zany zay ny tena ny zavatra teny hoe matery zany fa tsy hanao pasteur tena tsy hanao pasteur mihitsy satria samy natsoina amin'izany daholo fa za nahita hoe ndraiky nanao pasteur ny zokiko nanao pasteur fa za tsy hoe manao vavatra zany fa mahita za hoe raha manao pasteur daholo koa zay rehetra tsy mety fa leo misy tsy manao pasteur mba miara-miasa amin'le pasteur dia
mahita an'izao paozin'ny Christian zao indray zao zay zao amin'izao dia hoe inona no mahatonga an'izao paozy zao indray no atao ary aloha satria zay io aloha ampahafantarana antsika fa efa mahazatra anareo fa ny fandarana tapa dia rehefa mifanena eny an-dalana eny dia efa zay dia raikitra ny tapatapa dia eto zao zay sendra mifanena teto bazary kely teto asio ampianareo tsara hoe eto bazary kely zay io hitanareo dia izay no mahatonga na hoe any dia manontany enda Christian zany za zao hoe inona no nahatonga an'izao paozy zao any tian'ity aloha natonga zao paozy zao araka rehefa resana hoe micro dia misy an'ireo client zay mampamboatra spot publicitaire rehefa manao an'le spot ianao dia misy an'le feo tedaviny dia rehefa tapavoaka le feo dia misy client zao mangataka hoe zany feo zany hoe raha atao live zany hoe ianao mihitsy no mitazona micro eny atsehatra dia amin'izay feo le ampiasale net amin'ny publicité iny zay dia natao moa fifampirarana sy fifanarana dia zay no mahatongavana eto amin'ny animation anazy ihany koa dia mety gado anao mahita an'le voly sy le solomaso ny sisa androany moa ny variasy benin mifanarana dia miala veto mety mbola misy carnaval ny eritreto sady satria efa tsisy amena tsony sika dia efa niomana amin'izay sady ihany koa ka dia mifanandrika amin'ny animation amin'le pub atao live izy ary ihany koa efa manomana sady le carnaval ho atao avy eo zao voly hitantsika zao ya dia efa tonga dia efa alefa barea zany alefa barea zany tsika avy eo e ok merci beaucoup Christian makasitraka anao tsy salasala tonga dia miresaka dia andalana relia dia itaolana vezibe ihany keo ianareo rehetrarehetra manaraka amin'izao fandarana tafa zao fa ny tapatafa tamina bandy efa tapitsika raha ny fanazavana teo dia tonga dia mahatafa anao mahatafa antsika tsindikely fotsy monsieur Transpiro amin'le resaka spot zany hoe misy client tsy voatery hoe za no manao an'le spot fa raha ohatra ka misy client miteny hoe nenaira nga feo mbehivavy ny tianay efa manana l'équipe atsika nenaira nga feo na vavy 10 taona no ampanaovana an'le publicité nay na dia ianao tovolahy dia ohatr' zany sisisa azo personnalisena miteny vahiny zany hoe personnalisation misy miteny hoe na ataova miteny ranga 70 taona tsy za manao an'le feo ranga 70 taona fa efa misy afaka mitady an'le ranga 70 taona za anao an'le feo zany hoe équipe no mandrafitra anazy no spot zany mahatonga any ny spot any amin'ny pejinay any dia tsy zarery fa arakaraka ny filan'ny mpanjifa no ivoany le karazan'le mazava ho azy tena efa hoe hita mihitsy hoe mahatianao anatin'le setra zareo dia efa manana an'izay ekipa zay mihitsy ary mihitsy zany lasa fotom-piveloman'ny zareo amin'izao fotoana zao dia ny contact ary mba ahafahan'ny olona mifanerasera amin'ny Christian anatin'izay ho anareo anatin'ny spot publicitaire Madagascar ny contact moa any amin'ny page Facebook misy an'le hoe page spot publicitaire Madagascar azonao tapena izy misy contact any fa eo ihany koa dia afaka tonompy hoe 034 01 717 73 034 01 717 73 efa afahantsika mifandray zany zay afaka mifampiresaka afaka mifampiraharaha tsara tsy hoe raha rehefa hoe orinasa dia hoe olafo fa tena mifampitsinjo fividiram-pianatra raha mahalala ny publicité nefa tsy maintsy alefa dia tena afaka mifampitsinjotsika ok zay ara no lava zay ny fery zareo afa dia mametraka ny mandram-peona indray izay amin'ny manaraka indray makasitraka be loha toko